Tsy azoko hoe fa maninona rehefa misy olona roa mifanena eny an-dalana dia ilay olona anankiray ela tsy hita indray no miteny foana hoe elah ity tsy hita mihitsy e. Tsy hita mihitsy ve lesy e. Fieritreretako an'ireny ohatran'ny hoe misy olona miditra hopitaly foana, marary foana any amin'ny hopitaly dia izy ilay vangiana indray no miteny an'ilay mamangy hoe ary elah aloha ity miditra hopitaly foana. Dia ahoana le? Efa nanao ahoana aloha ity elah zay? Ary ialahy ity miditra hopitaly foana. Tsy azoko ihany koa hoe fa maninona misy an'le bandy rehefa re mifanena eny an-dalana dia tsy maintsy manandroandro an'lah foana izy ary nahazo aina be lesy ialahy zany e, ohatran'ny nahazo takolaka be mihitsy e, na dia hita izao raha f'efa tena mipoaka be mihitsy ialahy efa mahikôzatra kely. Fa mifanohitra amin'izany indray, misy bandy mihitsy efa hitan'lah mihitsy izy hoe tena nahazo aina, tena lasa nengeza izy, dia mba resahan'lah izy hoe ary lasa nengeza lesy ialahy zany, dia izy indray no miseho milay be, mizesta be miteny an'lah hoe io ary lesy efa niainako, aiza lesy ny forme an'io taloha le. Nefa efa hitan'ny laza mihitsy hoe kely izy taloha dia lasa nahazo aina. Fa tsy azoko ihany koa ilay misy an'ilay bandy akama efa elaela tsy mifankahita ireny dia mba mifanena amin'izay. Dia avy eo rehefa samy hiala amin'izay dia hoe anaty MP any rangahy mifampitafatafa a! Anaty Facebook any e! Nefa rehefa samy mi-connecte amin'izay tsisy mifampiraharaha akory. Dia ho anao ihany koa raha ohatra hoa ianao te hianatra anglais a, dia midira fotsiny eto amin'ity page ity a, efa misy lien napetrako ao ambony ao a, dia ao amin'ny première commission dia cliquer-nao fotsiny ilay lien dia tonga ao amin'ny page-ndry zareo ianao dia abonneo ny page-ndry zareo a. Dia aza adino koa mi partage ny video a, dia abonneo hatrany amin'ny page a, mankasitraka.